Barea maresy 2-1. Barea mandresy dia Carolus daholo zany no mahafaty 2-0 zany. 2 Barea dia 1 Tanzania moa. Manantena tsika hoe handresy 1-0. Mahita 1-0 tsika, mandresy Barea. 2-1 maresy Barea. Pronostic mito zany a, mandresy 2-0 Barea. Tarika ray première mi-temps, dia any amin'ny deuxième mi-temps izy mahita but. Mety ho 2-1 io dia Barea foana mandresy. Mba farafaratiny 1-0 dia mba mahazo ray amin'izay Barea. 2-1 maresy. Iza mety hoe mahafaty an'izay baolina roa avy amintsika zay? Carolis ve? Ah, Carolis ka. Iza le anankiray ty? Matiasy.